Faly miarabanao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ny tenako a. Ny mpanompon'Andriamanitra ny irina no miaraka aminao. Misaotra an'Andriamanitra tsika amin'ity fotoana ity a. Ndao tsika hivavaka avy hatrany. Hivavaka avy hatrany tsika. Apetratsika eo am-pelantanany ny zavatra rehetra mba tsy fisainan'ny olombelona, na izay fahalalako, na izay eritreretiko mety no epitany aminao, fa mba tena zava-panahy avy amin'ny fanahy masina, zava-panahy avy amin'ny Jesosy Kristy a, fampitomboinanao, fampahirezanao anao, ho fanitsiana koa izay diso a, faresen-dahatra. Dia manasanao ndao hiara hivavaka isika nokatra amin'ny fonao ianao a, mba ho fiainanao anao ny tenin'Andriamanitra. Raha eo misaotra anao indray ny amin'ity fotoana ity satria fotoana rehetra dia avy aminao. Tsy izaho no nanapa-kevitra fa ny teny dia avy aminao, fotoana dia avy aminao. Dia raha ho vakena sy ho entineto ny teninao androany dia hampangino ny fisainana maha olona rehetra ray. Aoka ny fanahinao ny asa mba tena hiaina ny teny, ho tonga fiainana ny teny, tena ilatsaka ho ampony zao rahalahy zao, ilatsaka ho ampony zao ranabavy miaino zao a, hitondra fiainana ho azy, hamelona n'izay maty rehetra ao anatiny, miainga any amin'ny fanahiny, hanasitra anazy, hanangana azy araka ny fomba fiasanao Jesosy. Dia miasa ianao fanahy masina, miasa ianao mba tsy hiverina any aminao ny teninao raha tsy efa navita ny asany. Dia misaotra anao Jehovah Andriamanitra ray, aoka tena ho rakitry ny fanatrehan'ny fanahinao zao fotoana zao amin'ny anaranao Jesosy, no angatahana sy anaovana izany mivavaka izany. Amen. Eny ary ndeha tsika handray tenin'Andriamanitra avy hatrany ao amin'ny Timoty faharoa toko fahatelo. Timoty faharoa toko fahatelo. Manasanao raha manana baiboly ianao dia manasa mpitiavana mba hanokatra an'izany. Timoty faharoa toko fahatelo. Raha toa ka tsy manana baiboly moa ianao dia manasanao hiaino tsara ny tenin'Andriamanitra mba tena ho voarainao ny zavatra tianao ambara ao anatin'izany teny izany. Timoty faharoa toko fahatelo a, ny andininy faha-enina ambin'ny folo sy ny fafito ambin'ny folo. Timoty faharoa toko fahatelo, ny andininy faha-enina ambin'ny folo sy ny fafito ambin'ny folo. Veriko farany hoe Timoty faharoa toko fahatelo a, ny andininy faha-enina ambin'ny folo sy ny fafito ambin'ny folo. Rehefa hita dia ndeha vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Izay soratra rehetra no mentsindrimandrin'Andriamanitra dia mahasoa koa fampianarana, ho fandresen-dahatra, ho fanitsiana izay diso, ho fitaizana amin'ny fahamarinana, mba ho tanteraka ny olon'Andriamanitra, ho vonina tsara ho amin'ny asa tsara rehetra. Dia averintsika indray mpandeha hoe izay soratra rehetra no mentsindrimandrin'Andriamanitra dia mahasoa koa fampianarana, ho fandresen-dahatra, ho fanitsiana izay diso, ho fitaizana amin'ny fahamarinana, mba ho tanteraka ny olon'Andriamanitra, ho vonina tsara ho amin'ny asa tsara rehetra. Dia raha isika manomboka eo voalohany tenin'Andriamanitra hoe izay soratra rehetra no mentsindrimandrin'Andriamanitra. Soratra. Raha ilaza isika hoe soratra dia baiboly aloha no resahantsika eto. Fa soratra amin'ny baiboly. Ary raha ny soratana amin'ny baiboly dia tsy avy amin'ny fisainan'ny olona izany, tsy avy amin'ny fisainan'ny olombelona izany, fa nomeny tsindrimandrin'Andriamanitra. Raha tenenina amin'ny teny frantsay izy dia hoe inspiré. Misy fomba fitenin-jatovy hoe maka inspire ke, asa raha mba mety efa naheno tena moa efa mbo zatovy any taloha dia saorana ny tompo fa fahasoavan'ny tompony na toy izao, fa taloha dia hoe maka inspire ka mifoka sigara kely iny dia maka inspire ke, to maka zavatra any amin'ny tontolo tsy hitany. Fa eto dia inspiré tamin'ny alalan'Andriamanitra. Ny teny rehetra izay hitanao anaty baiboly izany, marina olona ny hitanao miteny ao. Mety tamin'ny alalan'ny Paul, tamin'ny alalan'ny Petera, ry John, be dia be. Fa zao
reny zavatra rehetra ireny dia avy amin'Andriamanitra. Ary inona ny tanjon'Andriamanitra ny amin'izany? Manana tanjon'Andriamanitra alohan'ny hidirantsika amin'izay tanjon'Andriamanitra izay any amin'ny farany mihitsy dia ndeha ovakitsika mihitsy izay soratra rehetra nomeny tsindrimandrin'Andriamanitra soratra. Izany hoe raha azo lazaina hoe ny tenin'Andriamanitra izay rehetra nomeny tsindrimandrin'Andriamanitra dia mahasoa antsika ny tenin'Andriamanitra, mahasoa antsika ho fampianarana. Maninona moa no fampianarana? Maninona ny olona anankiray mianatra? Ny olona anankiray mianatra dia misy zavatra tsy hainy ao, misy zavatra tsy azony ao. Ary ny olona mangetaheta no matetika mianatra, fa raha ohatra ianao terena hianatra izany tsy avoray zavatra. Fa ny olona mangetaheta an'Andriamanitra, terem-panahy hianatra ny tenin'Andriamanitra, terem-panahy tena hoe ahoana marina, aza manamelo tena mihitsy ianao raha ohatra ka hoe mbola misy zavatra tsy hainao. Tena izany ny ilain'Andriamanitra, olona mangetaheta hianatra, mangetaheta zava-panahy, mangetaheta ny tenin'Andriamanitra, mitady olona ohatra izany Andriamanitra mba ho ianaony izany. Aza mieritreritra ianao hoe tsy mahalala ninina amin'ny Baiboly mihitsy ianao dia tsy te hamaky Baiboly. Tsy mahalala ninina hoe be deaibe ny atso miteny an'izao, ny ary miteny an'izao, leo tsy aza manana fomba fisainana mihitsy hoe leo fa tena manana toe-po foana hoe angetaheta. Fa miteny aminao ny tenin'Andriamanitra. Aza miankina amin'ny fampianaran'ny olona, aza miankina kory, aza mieritreritra kory hoe iza izay miteny aminao hoe izany manana marina, Jesosy aminy marina. Ankehitriny dia mahasoa koa ho fampianarana ozy izy, ho fandresen-dahatra. Misy zavatra indraindray mampitoetra antsika amin'ny fisalasalana hoe inona marina ary ahoana marina ary. Ireny zavatra ireny tsy atao ampiverin-dalana antsika ireny raha lasana bavy, tsy atao ampiverin-dalana ireny, fa tena reny mihitsy ary matetika ary reny mihitsy ny tena fitaovana ampiasain'Andriamanitra ahitany hoe tena mangetaheta azy ve ianao, asiany fahaverezan-kevitra kely ao anatinao hoe androso ve ianao manoloana an'io zavatra manala salanao io, sa tena hianatra ianao, andalina ianao, angataka amin'ny fanahy masina ianao, anazava zavatra any anatinao any. Ny tompo tsy mamela anao irery izany, Jesosy tsy mamela anao irery izany, fa ozy ny tenin' Jesosy hoe za malala amin'ny feon'ny ondriko ozy izy ary ny ondriko malala amin'ny feoko. Rehefa tena mino ianao hoe ondrin'Andriamanitra ianao, rehefa tena mino ianao ondrin'i Jesosy Kristy ianao, dia mino fa afaka miteny aminao amin'ny endrika zavatra be deaibe Jesosy, afaka miteny aminao amin'ny alalan'izao teny izao izy, izao soratra masina vakianao izao, afaka miteny aminao amin'ny alalan'ny mpanompon'Andriamanitra hafa izy, afaka miteny aminao eny amin'ny alalan'ny nofy, amin'ny alalan'ny fahitana. Mila mino an'izany tsika, voasoratra ao anaty Baiboly daholo izany, fa mbola tsy izao ny fotoana andalianantsika an'izany sy hamakafakatsika lalan'izany, fa na ny trangam-piainana raha be deaibe ny zavatra ampiasain'Andriamanitra. Ozy ny tenin'Andriamanitra hoe ny zavatra rehetra dia miara-miasa ahasoa izay tian'Andriamanitra. Voalohany aloha izany hoe mila tian'Andriamanitra ianao, mangetaheta an'Andriamanitra ianao, dia ny zavatra rehetra dia ampiasain'Andriamanitra ahasoa anao. Mila mino an'izany, aza mitoetra hoe, aza mipetraka hoe tsy hitako intsony izay marina, tsy mahafoana ny fisian'Andriamanitra, tsy mahafoana ny fahaveloman'i Jesosy Kristy izay mety endrika mbola tsy faharesen-dahatra misy eo aminao amin'izao. Jesosy tsy mamela anao irery, fa mampiasa ny zavatra rehetra izy ho fampitomboana. Dia toy izantsika ny teny hoe ho fanitsiana izay diso, mety ao anaty fahadiso-kevitra isika, mety tafilatsaka ao anaty zavatra tsy marina isika. Raha te hitantara kely ianao fohifohy ihany tantaran'i Paoly dia tafiditra tao anaty fahadiso-kevitra, nanenjika ny kristianina izy tamin'izany. Asa mety raha ohatra ka tianao ho fantarina izany dia ao amin'ny asan'ny apôstôly ao tadiava ao ny tantaran'izany Paoly izany. Mety mbola ho hitantsika ao arindrina amin'ny fampianaranao, mety hiditra lalindalina ny amin'izany tsika fa izao dia nanenjika ny kristianina izy satria izy dia olona fatra mpitandrina ny lalàna tamin'izany, tena tahaka amin'ny Paoly, nandalo fahadiso-kevitra izy,
nanentsika ny kristiana izy satria izy dia olona fatra mpitandrina ny lalàna tamin'izany, tena mirehitra fanitsy. Dia Jesosy mihitsy no sy anatin'izany koa eritreretinao fa zay marina eo anatrehan'Andriamanitra. Zao no teneniko anao hoe tsy anameloko anao miainao anatin'ny zavatra teny zao fa anitsy zay diso. Jesosy mahita ny etaetam-ponao, Jesosy mahita zay ao anatinao. Zao teny zao fa anitsy zay diso. Jesosy mahita ny etaeta, tena angatao mifanay masina zay ao anatinao. Apetrao eo amin'ny zavatra rehetra. Fahadisoana zany inona zaza miteny aminao zao ary? Ny olona mangetaeta an'Andriamanitra dia tena manaiky anitsy zay diso. Tsisy olona tsy mandalo fahadisoana zany, inona zaza miteny aminao zao ary? Efa nandeha tamin'ny fahadiso-kevitra. Tsisy olona tena mandalo, misy fotoana andalovana fahadiso-kevitra foana. Fa zao eo ny tenin'Andriamanitra ho fanitsiana izay diso. Mila mandray ny tenin'Andriamanitra zasy ianao. Amin'ny fotoana mety ohatra hoe androany ianao mandalo fahadiso-kevitra, fa rehefa mangetaeta an'Andriamanitra foana ianao, mety afaka 2 volana, mety afaka 3 volana, mety afaka herintaona. Eo voatsapanao hoe aika efa diso iny zavatra ny eritreretiko iny. Ozy Jesosy hoe betsaka amin'ny fahamarinana mbola tiako ho tenena aminareo izy, fa mbola tsy zakanareo zao. Misy fotoana mbola tsy zakantsika androany le izy dia mbola tsy aseho an'Andriamanitra. Mbola tsy aseho an'Andriamanitra, fa Jesosy mihazona anao foana rehefa mangetaeta ianao. Dia ho tohizantsika ny teny hoe ho fitaizana amin'ny fahamarinana. Amen. Ho fitaizana amin'ny fahamarinana. Isika dia olona tao amin'ny fahotana, izana no nafindra ho ao amin'ny fahamarinana, ho ao amin'ny fahazavana. Mila mitombo amin'ny fahamarinana antsika, mila taizana amin'ny fahamarinana. Ahoana moa zany taizana zany? Ny ankizy kely rehefa taizana dia omena sakafo, na ny ara-tsainy, na ny ara-batana, na ny ara-panahy dia mila taizana daholo. Tsika koa ao amin'i Jesosy dia tena mila miaina amin'ny fahamarinana antsika. Be dia be ny fahamarinana araka ny teny izay efa voalazako teo ihany, ilay teny Jesosy hoe betsaka ny fahamarinana ozy izy izay tiako ambaranareo amin'izao, fa mbola tsy zakanareo amin'izao. Misy fahamarinana mety mbola tsy zakanao dia mbola tsy asehon'Andriamanitra aloha zany, fa misy fahamarinana ho ampitomboany tsikelikely. Hitanao ohatra hoe raha isika ohatra reny ankizy vao miditra mianatra reny, miditra mianatra any amin'ny petite section ozy le fiteny, any amin'ny moyenne section, MS, PS, GS, dia manomboka mahay mitombo. Ny zaza any amin'ny PS tsy tonga dia ho ampianarinao mihitsy zavatra hoe 1+1 égale 2. Tsy tonga dia ho ampianarinao an'izany ny zaza PS, fa mbola mianatra resaka gribouillage ohatra ny zavatra tsy dia hitanao hoe manahoana zany, korotanrotan-javatra ny hitanao ampianarina anazy. Tony veranga dia andanimbola isam-bolana, fa zao zava-dehibe iny ny zakan'le zaza aloha. Ampianarina hoe jeu pique sy ny karazany zavatra. Raha ianao lehibe zao mijery anazy toa zavatra tsy misy dikany, fa zao zay ny zakan'ny saina, dia zay aloha ny ainany. Fa rehefa mitombo iny zaza iny, tonga any amin'ny ataontsika hoe CP2 sy ny CM, manomboka amin'izay izy mianatra ny hoe 2 × 2 égale 4, 1+1 égale 2, 1 - 1 égale 0. Manomboka misy fahamarinana zavatra mitombo eo aminy. Ary rehefa tonga any amin'ny terminal amin'izay zaza iny, mety tsy zaza tsony moa izany amin'izany fa efa tanora, tonga any amin'ny terminal 3e dia efa manomboka miditra resaka fonction, be dia be zavatra mitombo eo aminy. Dia raha isika ohatra zao hoe raha ny zaza ndre tsy ataoko hoe PS fa ohatra hoe T1 ozy izy le fiteny taloha, le amin'izao moa efa tsy dia fantatro tsony koa hoe inona amin'ny CP2 ve zany, mety ohatra hoe CP2 ve zany. Raha any amin'ny CP2 zao tsy mety mihitsy zany hoe 1 - 2 égale -1 zany, fa tsy mety zany ozy izy.
tsy manaiky an'izany mihitsy izy raha zany no tenenao anazy hoe 1-2 zany tsy mety zany fa 2-1 mety égale 1 fa zao rehefa tonga 3e le ankizy a lasa mety le izy 1-2 égale -1. Inona moa no tiako atongavana amin'izany amin'ny fiarahana amin'ny tompo dia misy zavatra ohatr'izany koa. Misy fotoana tena eritreretinao hoe tsy zakanao, mbola tsy mety aminao mihitsy io, fa Jesosy ampitombo anao tsikelikely, tsy mbola hidetahe zavatra tsika aloha eto hoe ohatra zao, satria saripadiny zava-panahy fa Jesosy Andriamanitra mampitombo, tsy zany mampitombo fa ozy Paoly zay hoe zany namafy ozy izy ary Apolosy nanondraka fa Andriamanitra mampitombo. Andriamanitra mampitombo anao amin'izany fahamarinana zany fa tsy za, tsy olona hafa fa fitaovana fotsiny eo am-pelatanan'Andriamanitra. Ka dia ny angatan'Andriamanitra amiko sy aminao dia zao fotsiny hoe mila mangetahety sika hitombo amin'ny fiarahana aminy, mila mangetahety sika hitombo amin'ny fiarahana aminy. Dia inona ny tanjon'Andriamanitra amin'izany rehetrarehetra zany? Inona ny tanjon'Andriamanitra nanomezany ny teniny mba hahasoa fampianarana, nanomezany ny teniny mba ho fandresen-dahatra, nanomezany ny teniny mba ho fanitsiana izay diso, mba ho fitaizana amin'ny famarinana, dia hoy izy hoe mba ho tanteraka ny olon'Andriamanitra, ho vonona tsara ho amin'ny asa tsara rehetra, mba ho tanteraka ny olon'Andriamanitra. Olon'Andriamanitra ve ianao mihaino an'izao zavatra zao tenin'Andriamanitra androany zao? Matoky mino fa matoa ianao mihaino an'izao fampianarana zao, matoa ianao mihaino an'izao toroteny zao dia mangetaheta-n'Andriamanitra ianao. Tsy jerena izay mety tsy fahatanteranao androany, fa ianao olona natsoina ho amin'ny fahatanterahana araka ny teny hoe mba ho tanteraka ny olon'Andriamanitra. Tsika natsoina tao amin'izao tontolo zao natsoina mbola tao anaty fahotana, natsoina tao anatin'ny fahalotoana maro isan-karazany, ny osopotaka fahotana, feno fahalotona ny ao anaty fotsika ao. Fa zao no fahasoavan'Andriamanitra dia tsy tsika ny tia azy taloha, fa izy ny efa nitia antsika taloha. Na dia mbola tao anaty izany fahotana zany ary, tao anaty izany fiainana ratsy zany ary, dia natsoina ho amin'ny fahatanterantsika. Ozy ny teny Jesosy hoe aoka ho tanteraka ianareo tahaka ny fahatanterahany rainareo izay any an-danitra. Isika dia natsoina ho amin'ny fahatanterahana, mbola tsy tanteraka zasy ianao amin'izao, fa zao aza mba mizatra loatra le miteny an'le hoe tsy tanteraka fa zao tsika natsoina ho amin'ny fahatanterahana, mba ho tanteraka ny olon'Andriamanitra, mba ho tanteraka ny olon'Andriamanitra. Iza moa ny tanteraka? Andriamanitra ny tanteraka. Jesosy dia tanteraka tsisy kianina. Itsika natsoina hitovy endrika amin'ny Jesosy Kristy, zany hoe natsoina ho tanteraka, natsoina ho tanteraka isika. Mila mino an'izany. Aza mitoetra amin'ny hoe aza efa zao mihitsy, za dia tena zao mihitsy tsy mety tsony mety mbola io ianao, mety mbola ianao io kizitinjitina be io, tsisy hidiran'ny fijangajangana aloha zany, zay fahotana rehetra hita fa tonga dia hoe tsy sitrapon'Andriamanitra. Resaka fahalemena ny teneniko anao eto, fa tsy resaka hoe mangalatra, tsy resaka hoe mijangajanga, tsy resaka hoe mandaingy. Zany rehetra zany aloha toa dia foany, tapero, angatao ery amin'ny Jesosy mihitsy. Ary tena ianao mihitsy mila manapa-kevitra voalohany, tsy miaina an'izany tsony ny olon'Andriamanitra, fanompo-tsampy, tsy miditra amin'izany tsony. Fa ny zavatra tiako teneny eto dia misy karazany roa manko ny fahotana ary mbola mety ho hidirantsika zany aoriana kely ao. Misy ny hoe fahotana saisa, misy ny fahotana hoe vokatry ny fahalemena, vokatry ny tsy fahalalana, vokatry ny tsy fahatanterahana. Ka manoloana an'izany indrindra tsy miresaka an'ilay fahotana saisa hoe zavatra efa fantatrao fa tsy sitrapon'Andriamanitra dia ninao atao. Tsy mety zany, tsy zany ny sitrapon'Andriamanitra, tsy fiainan'ny olon'Andriamanitra zany. Fa ny tiako tenenina eto hoe mety misy toetra eo aminao mbola tsy mantanteraka anao, mety mbola olona mora tezitra ianao, ohatra mbola mafimafy aminao zany mamela heloko zany, mafimafy aminao zany rehetra zany.
Hiantson'Andriamanitra antsika olona tanteraka daholo. Mila mitsana tsikelikely, mitsana tsikelikely. Tsika zao raha ohatra na manokana 7 taona aza ohatra nanomboka nandray an Jesosy. Nandritra izay 7 taona izay, dia atao hoe tsy 7 taona ohatra na tsy aro saina fa nanomboka 5 taona ohatra na tsy aro saina, zany hoe nandritry ny teo amin'ny 20 taona teo aho zany dia be ny zavatra mivoleny ty zao tontolo zao ty, tao andohako tao sy tao atsaiko tao, tsisy avy amin'Andriamanitra fa dia mifiaina n'izao tontolo zao. Fa zao no fahasoavany teo fa 17 taona dia natsoa ny ala tamin'izao tontolo zao, no avahany no tonga olony tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy, dia natsoa no ahafantaterahana. Manomboka eo fanay masina dia hiasa amin'izay, hiasa anitsana an'ireo zavatra be dehibe ny voleny ty zao tontolo zao. Eny hatramin'izao mbola misy tsy afaka, mbola misy fisainan'izao tontolo zao, mbola mitady hipetraka ao anaty ao. Fa zao mila manaiky hitombotsika, ary zany nahatonga an Jesosy ny teny hoe izay tahanaraka aoka izy handany tenany. Zany mahatonga zany atao hoe lalany azo fijaliana zany, handany tena. Raha tsy mahay mandany tena tsika, raha mbola miazona andreo zavatra mivoleny ty zao tontolo zao ty tsika, dia tsy ho tonga amin'izany fahatanteran'Andriamanitra zany mihitsiny, tsy ho tonga amin'izany toetra an Jesosy hoe natsoana ho tahaka an Jesosy Kristy zany. Fa io tsy asantsika io, rerakitsika raha tsika nieritreritra hoe hiezaka ny tenantsika. Ozy ny tenan'Andriamanitra hoe tsy amin'ny herina amin'ny fahatanjana, fa amin'ny fanahiko irery ihany, amin'ny fanahiko irery ihany. Ny herin'ny fanahy masina no ahatonga antsika ho tanteraka, satria ilay tanteraka no mitoetra ao anatintsika, hitondra antsika amin'ny fahatanterahana. Fa io tsy resaka ezaka be ataontsika io, fa ny anjarantsika dia manetry tena, mandany tenantsika, mandamina izy antsika tahaka an Jesosy. Mila manahaka an Jesosy mihitsy tsika, sany atrika ny azo fijaliana izy, famonjena azy ho famonjena anao. Napetrany daholo ny maizy azy, na dia afaka niantso anjely ray legiona ary izy tamin'ny fotoana ny samborana azy, dia nanetry teny izy mba ho atanterahana ny famonjena, atanteraka ny sitrapon'Andriamanitra. Dia tahaka izay koa zasy ianao, mila manetry teny tsika raha te atanteraka ny sitrapon'Andriamanitra, raha te ho tanteraka tahaka an Jesosy. Asan'Andriamanitra io, tempolin'Andriamanitra tsika, tempolin'Andriamanitra tsika. Dia mba ho tanteraka ny olon'Andriamanitra ozy ny tenan'Andriamanitra, ary ho vonina tsara ho amin'ny asa tsara, tena ho vonina tena ho amin'ny asa tsara rehetra. Tsika natsoan Jesosy handova fiainana mandrakizay. Zay aloha zavatra tena mila tena vovoly ao anatin'ny fotsika mihitsy zay, fanantenana velona ao anatintsika zay. Ozy ny tenan'Andriamanitra hoe fa toy izao ny tiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, nomeny ny zanan'ilay tokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy, fa hanana fiainana mandrakizay, mba tsy ho very. Zany hoe misy ny fahaverezana, mbola hidirantsika zany ao aorianao, fa tsy hiditra lalina be amin'izay, fa mba hanana fiainana mandrakizay. Netsoany Jesosy atsika, netsoany ray atsika hiaraka aminy, hiara-belona mandrakizay. Amin'ny fotoana fahavelomantsika eto an-tany tsy fantatra na mbola hisy firy taona izy ity, na mbola hisy firy volana, na mbola hisy firy andro, fa an'Andriamanitra ny fotoana. Fa mandra-pialantsika eto dia zao, mila vonina ho vavolombelon'i Kristy tsika, mila vonina tena hoe miseho. Zany ny asan'ny vavolombelona. Ny asan'ny vavolombelona dia manamarina olona anankiray, maneho fa nahita zavatra anankiray izy, nisy fiainana hitany teo, dia mijoro vavolombelona amin'izay izy hoe tena zao tokoa ny trangaka. Dia tahaka izay koa tsika dia mila vonina mandra-patongany antsika amin'ny fiainana mandrakizay. Tsy hoe eto tsika dia hiandry an Jesosy fotsiny, tsy ho vonina mihitsy mba ho vavolombelon'i Kristy, fa mila vonintsika ho amin'ny asa tsara rehetra. Zay le hoe mila vonintsika ho vavolombelon'i Jesosy. Mila maneho amin'ny manodidina tsika hoe velona zany Jesosy arahantsika zany, amin'ny alalan'inona, amin'ny alalan'ny asa tsara rehetra. Ny asa tsara be dehibe ny rehetra ozy izy, zany hoe be dehibe, tsy voatery hoe asa soa fotsiny, fa miainga aloha, aza maika aloha be, aza maika be hoe asa soa, fa isan'izany. Fa voalohany aloha zasy ianao mihitsy mila miova. Misy zavatra hitan'ny olona miova. Ozy ny tenin'Andriamanitra hoe raha misy olona ao amin'ny Kristy dia olom-baovao izy.
indro efa lasa ny zavatra tolo indro efa tonga vaovao mila hita eo amiko sy aminao zany raha tonga ho vavolombelontsika mbola aza maika be aloha hoe ao anatiny hoe anome mahantra anome an'izao aza mbola mandeha tsy resaka rakitra aloha tsy resaka fanaovatsoa be aloha fa zasy ianao mihitsy aloha foko ny fonao mila miova ny fomba fijery mila miova ny toe-po tsy lalàna be nefa tsy zavatra tsy maintsy forsena be ty ivelany fa fampitomboan'Andriamanitra io araka ny teniko teo foana mila manetry tenitsika mila misy zavatra miova tsikelikely any anatintsika any ary mihita mipotra ity ivelany zany mihita tsikelikely Jesosy mihita tsikelikely le toe-panaraka an'Andriamanitra ozy ny teny Paoly hoe tsy za tsony velona fa Kristy mivelona atao anatiko manomboka mahita ny Jesosy ny olona fa tsy mahita anao tsony mahita manomboka mamovo tsara ianao manomboka tena hoe ozy ny olona hoe tena tsy zao nahitako an'ity ranamany ity taloha tena tsy zao nahitako an'ity vehivavy ity taloha fa ohatrany misy zavatra hafa miova eny aminy manomboka manam-pitiavana ianao manomboka mahay mamela heloka be dia be mbola ho hitantsika ao aoriana zany zay vao mety hita trany amin'ny hoe fanaovatsoa zay fa zasy ianao mihitsy aloha mila amboarina hafahafa be manko raha hoe anao soa be tsika anao anina be tsika fa nefa tsika nitoetra tsika ihany nitoetra tsika izao tontolo izao koa nge mba misy manao asa soa izao tontolo izao be dia be tsika tsy araka amin'ny mpanan-karena mihitsy tsika raha ohatra hoe reny ohatra hoe fa tonga ohatra ny propagande sy ohatra izany be dia be manao asa soa tsika ve atakatra ny volalany reny fa zao tsy ratsy reny sorina an'Andriamanitra misy olona mihinan-kanina amin'ireny sorina an'Andriamanitra azo atao ohatra tsara reny fa zao mitoe-po hitondrana anazy fotsiny ny atao marina tsara eo anatrehan'Andriamanitra ho an'ny tenanao ve ny anaovanao ny zavatra iny samba tena ho vavolombelon'i Kristy ho voninahitr'Andriamanitra sa tianao andokana ny tenanao hoe mavita fa tsika mila manamarina tsara ny fotsika eo anatrehan'Andriamanitra ka dia mampahery anao mba ty site zay nakanao n'ty toriteny ty dia tena hoe zava-dehibe dia hoe mba niatongavan'ilay teny anty aminao natsangana izy ity Jesosy Kristy loharanom-piainana ny anaran'ilay site ahafahana mifampizara fa singa iray fotsiny singa iray ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra zao site zao mba ahafahana mampitombo ny olon'Andriamanitra zay ny safidiana manokana ny teny io hoe ary tena mifanahy masina misy nametraka hoe mila ampitainy zany ty moa faharoa toko fahatelo ny 5 sy ny 7 zay ny anton'ity site ty nakanao ty toriteny ty mba tena ahafahana mifampizara aminao ahafahana mifampahery aminao ahafahana manitsy zay diso ahafahana mitaiza amin'ny fahamarina ao anaty fitiavana nefa zany rehetra zany fatary fa Jesosy rehefa manitsy Jesosy rehefa ao amin'Andriamanitra tsy voatery fitiavana hoe misafosafo fotsiny tsy voatery hoe siramamy matetika manko ny olona dia hoe ao amin'Andriamanitra dia fitahiana fotsiny ao amin'Andriamanitra dia fanambinana fotsiny tanteraka fotsiny zay zavatra tiako ilaina ao amin'Andriamanitra dia mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra ka tahaka antsika mitaiza ny zanakitsika ihany rehefa maditra dia mila tenenina rehefa maditra dia mila kapohana fa misy fotoana koa hitantsika hoe misy zavatra tokony ilainy zanatsika dia omentsika azy zany ny ray aman-dreny ihany malala ny sahaza ny zanany dia tahaka izay koa tsika eo anatrehan'Andriamanitra Andriamanitra igny ozy ny teny Jesosy zay na dia mbola tsy mangataka ary nareo dia efa fantatry ny rainareo sahady zay tokony ho anareo ohatra izany koa tsika eo anatrehan'Andriamanitra misy fotoana tsika mety mangataka tahaka ny zanatsika mangataka amintsika ihany misy fotoana tsika mangataka afaka mangataka amin'ny ray tsika raha ohatra ka misy zavatra mety hoe ilainao tahaka ny zanatsika hoe mba afaka hividianana zao ve za dada mba afaka hividianana zao ve za neny fa eo mipetraka foana amin'ny maray aman-dreny hoe mahasoa an'ity zanako ity ve zany zavatra angatahany zany sa tsy mahasoa azy ampitombo azy sa hamono azy ianao ve raha ohatra ka hoe zanakao ramanina zanaka ianao hoe 2 taona na 3 taona dia ataoko hoe 4 taona mety efa mahay miteny zany ohatra angataka antsy aminao
dia hanome ve ianao. Fa izy mangataka an'iny dia mieritreritra hoe tena mety aminy iny, tena ilainy ny zavatra iny. Fa ianao ray aman-dreny mahatakatra hoe mbola tsy mety aminao ty ry zanako, fa mandratra anao ty. Dia tahaka izay koa tsika eo anatrehan'Andriamanitra. Misy taontsika tsy fahadisoana mihitsy mangataka zavatra eo anatrehan'Andriamanitra. Ozy ny tenin'Andriamanitra hoe mangataka ihany nareo, tsy mahazo nareo satria tsy mangataka ozy izy. Fa raha mangataka koa ianareo dia zavatra olaninareo filanareo fotsiny no angatanareo, dia tsy ahazo koa tsika. Fa Andriamanitra, raha mangataka zavatra amin'Andriamanitra tsika amin'ny fotoanany dia aza tezitra raha sendra ohatra tsy mivaly mivavaka. Fa Andriamanitra malala izay mahasoa azy, mahasoa anao. Ozy ny teny hoe fihevitra tsy fihevitrareo ary ny lalako tsy lalanareo, fa avo ny fisainan'i Jehovah. Ny anjarantsika dia mankatony fitondran'Andriamanitra sy ny fandamenan'Andriamanitra, fa za manana ozy izy manana fihevitra ahatonga fiadananareo fa tsy loza. Indraindray tsika te handeha droite fa Andriamanitra mitondra gauche, indraindray tsika te handeha gauche fa Andriamanitra mitondra droite. Fa misy taona nefa indraindray tsika te handeha droite dia tena iny tokoa ny hitan'Andriamanitra fa mahasoa antsika dia mandeha amin'iny tsika. Ka io no ampaherezako anao hoe amin'izao fotoana izao dia sokafana ty site ty site ty ny sokafana dia mba ho fampitomboanao anao, ho fampaherezanao anao, ary tena napetraka eo am-pelantanan'ny Tompo hoe izy ny asa ao ambadika izany rehetra izany, izy ny asa ao anatin'izao teny izao. Dia maniry mino fa mbola ngetaeta ianao ny amin'ny fampianarana rehetra manaraka, fa dia izay ny fotoanantsika ny amin'ity fotoanandroany ity. Matoky aho fa nandray zavatra ianao, nandray teny ianao, misy zavatra voarainao androany. Isaoro ny Tompo, isaoro ny fanahy masina ary mivavao mba tena hitombo hatrany ny fanomezam-pahasoavana, dia ianao koa ny hitombo ao amin'i Jesosy mba ho lehilahy sy vehivavy lehibe, ho vavolombelony Kristy ianao, ho fahazavany izao tontolo izao, ho fanasin'ny tany, amovo tsara mendriky ny fibebahana. Dia tahiny Tompo tahiny Tompo ianao, tahiny Jesosy, tia anao Jesosy dia ndao faranantsika mivavaka izao fotoana izao. Sotranao Jesosy ny amin'ny teninao izay nampitondrainao ahy teto dia mangataka aho an'ity rahalahy ity, mangataka aho an'ity ranabavy ity. Izany teny izay nampitondranao anahy izany anemba tena hamelona zavatra ao anatiny, araka ny teninao teo hoe tena fandresen-dahatra ho azy, ho fanitsiana izay diso tao aminy, fitaizana azy amin'ny fahamarinana mba ho tanteraka tahaka anao izy, hitombo tahaka anao izy, hitovy aminao izy, ary ho vonona amin'izay asa efa nomaninao azy. Dia saotra anao izay raha eo, saotra Jesosy. Amen. Dia izay fotoanantsika dia maniry mbola hiaino ny fampianarana rehetra manaraka ianao ho fitomboana trano. Dia tahiny Jesosy fiadanan'ny Tompo ny hanapaka ao am-ponao. Mirary soa tompoko.